Angambany e! Izy Dina. Izy Sarah. Dia izay a, Food Lovers. Androany tsika dia ho any Tsimbazaza, ny anaran'ilay toerana dia Kawez. Io izany androany a, vao nisokatra dia ho any tsika hanandrana ny sakafony na moa karazana sakafo ao izany. Ny spécialité an'zareo izany a, raha hitanay any amin'ny page any a, grillade a, dia snacking, dia resaka pâtisserie satria ao moa izany a, ny tompony dia ilay chef Ito. Chef Ito avy ao Mahamasina izany tompony a, dia ndao ary e! Tonga aty amin'ny Kaweza. Kaweza aty Tsimbazaza misy anazy a. Dia hanandrana sakafo ato isika. Marihana fa androany, androany, androany zareo vao nisokatra nanomboka tamin'ny 9 maraina dia izao amin'ny 11 sasany a. Dia andramanay ny ato. Ndao ary tsika. Fanamarihana kely fotsiny izay tsy nampandre a. N'iza n'iza moa izany resto hatongavanay dia tsy mampandre izay fa tonga tampoka ohatran'ny mpangalatra. Ndao ary. Atao amin'ny fasinao ato izao a, Opéra, Concorde. Chou fantaisie, Paris Brest, miroir poire au chocolat, délice au chocolat, dia ny farany Saint Honoré. Hanomboka ny dégustation tsika izany an, ity miroir pomme choco. Aloha atoroko anareo izany ilay izy an, misy poire ao anatiny an, poire choco an, dia misy génoise, dia misy ohatran'ny fond choco kely, hitanareo ity? Dia ho tapahantsika eto imasonareo eto mihitsy ilay izy an. Izao izany ilay izy, izao ny texture-ny an, misy couche. Moelleux be ilay izy an, mamy, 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 mamy tsara. Ndao aloha andramako. Tonga dia mifangaro be ilay izy aloha izao tsika aloha izao tsika miteny izao fa andramako tsika kely ilay couche. Ilay génoise aloha tena moelleux tsara ilay génoise-ny an. Crème diplomate. Crème diplomate an, dia misy goût be goût ilay izy, dia misy mousse au chocolat, ny anareo izay mankafy chocolat fa tsy betsaka dia tena idéal ity. Tsara be ilay izy, misy touche-na amertume kely mousse au chocolat, dia tohizako amin'ilay opéra indray ny dégustation antsika androany an. Opéra, misy an'ilay couche tsara ny opéra. Rehefa manapaka an'ilay izy tena ohatran'ny hoe malefaka be. Chocolat, chocolat. Tsara be ilay tsiron'ilay praliné, ilay crème au beurre café. Dia misy an'ilay ganache au chocolat amboniny, dia génoise. Misy dacquoise eo, dacquoise ny fond an'ilay izy an, dacquoise tena praliné be mihitsy, matsiro. Manasa ô. Tonga dia ilay crème ko, chou fantaisie hono. Tonga dia ilay crème aloha no anamako voalohany. Wow. Crème au beurre, ohatran'ny crème chantilly beurrée. Hafa be ilay crème-ny. Very aho. Misy parfum hafa mihitsy. Dia ho ampiarahantsika amin'ilay chou a. Somary mafimafy le chou zany, somary mafy kely amin'ny goût aloha. Tsy maninona. Inona ilay crème ao anatiny? Ohatran'ny hoe crème chantilly allégé be zany dia nefa ohatran'ny misy crème hafa le goût-ny. Diplomate. Diplomate ohatran'ny. Parfumé amin'inona? Chocolat? Very be amin'ilay tsirony. Tena ohatran'ny hoe misy chocolat, misy caramel, chocolat, je sais pas. Tena fantaisie ilay izy. Dia asiako kely farany amin'ity an. Croquant be. Dia ity moa ilay anahy zany fa dégustation ko zao. Saint Honoré. Merci. Saint Honoré ity an. Inona ilay Saint Honoré ty? Chou a, miaraka amin'ny craquelin an. Dia misy crème ao anatiny. Dia masina. Revisité, somary revisité izy satria misy biscuit en fond. Zala ho an'ny tanana. Lasa aloha tapaka ihany an. Voilà. Voilà, wow. Misy insert an. Je vois pas. Ok. Hitanareo misy insert chocolat. Misy insert chocolat ato. Ramantsika miaraka daholo ny contenu an'ilay assiette an. Misy craquelin an. Ambon'ilay chou. Le crème onctueux be le crème any an. Tsy dia mamy ity gâteau anankiray ity, tena tsy dia mamy. Dia le biscuit ity an, biscuit sucré an, dia misy caramel ohatrany misy pâte sucrée fotsiny, ohatrany pâte à sablé zany. Dia manome le croquant an, le caramel tsara be. Za ndray zany zao ny déguste Concorde ny anaran'ity anaty Concorde, misy décoration isan-karazany eo ivelany. Tsy haiko, à base-na macaron angambany izy izany fa nataony tamin'ny endrika hafa, dia andramantsika. Oui, bien sûr. Ohatran'izao ny ao anatiny. Misy couche be dia be ilay izy an. Ohatran'izao ilay couche an, dia andramako miaraka ilay izy. Miaraka amin'ilay. Mandrevaka be. Hitanareo couche rehetra ao. Samy manana ny tsirony daholo fa raha hohanina indray izy an. Ohatran'ny hoe karazana chocolat isan-karazany. Dia misy mousse ao anatiny an, dia misy crème au beurre fa ilay crème au beurre malefaka be fa tsy ilay be menaka be ireny. Conseilleko be ity. Heverina haka kely aho fa tiako be ilay izy. Za moa zany fantatrareo tia chocolat ohatranareo ihany, fa tia chocolat nareo dia tianareo ity. Ohatran'izao ny bouchée iray an. Hitanareo ity an, ohatran'ny inona moa? Macaron, malefaka be. Fa tsy mamy be ilay izy. Tsara be. Tokony ity nandramako farany fa tiako loatra. Manjary laniko ity. Manaraka, ity natao hoe Paris Brest. Paris Brest gâteau maha Paris Brest anazy avy any Europe, avy any Paris. Ao Paris zany tena spécialiste amin'ity. Dia andramantsika indray ny tsirony. Naovako azy tonga dia andramako amin'ny tanana ilay izy na tsy fihinana amin'ny tanana fa amin'izay. Le crème ao anatiny an, crème praliné. Dia croquant be ilay craquelin eo amboniny. Fa à base-na pâte à choux ilay izy. Le crème ve? Crème diplomate. Fa léger be ilay izy, ohatran'ny hoe eo anelanelan'ny crème au beurre sy chantilly. Ity an malefaka be ho anareo izay tsy dia tena tia mamy be, mety aminareo ity. Ity amin'izay zany izao an, tsy tadidio tsara ny anaran'ilay izy teo fa rehefa avy eo jerentsika hoe inona. Ity moa zany an, raha ny fahitako ny ivelany an, chocolat daholo ny ao anatiny. Trois choco ilay izy e. Trois choco an, dia misy fond ana pâte eo ambany an, dia chocolat blanc an, dia chocolat au lait an, dia chocolat noir an, misy ganache eo amboniny. Manasa ô. Malefaka be. Ity indray no tiako indrindra. Tsara be ity. Hitanareo, ilay izy zany tsy mila tsakoina fa mitsonika ao anaty vava. Hitanareo amin'izao paoziny izao e. Ohatran'ny hoe tendre be izany ilay izy, malefaka be. Milay be. Amin'ilay anankitelo nandramako teo an, ny conseil-ko indrindra anareo an, ty raha tena tia choco be nareo, satria ty zatra somary mikarepoka dia misy goût hafa ankoatran'ny choco an, dia ty indray tsara be. Angalà kely ty an'lah ty hoe. Ty zany misy génoise ao anatiny. Misy génoise choco dia misy crème ao ampovoany, ty fotsifotsy ty tena tiako andramana crème iny. Misy rhum le izy. Imbibé. Eny be le poire. Tsara be. Imbibé misy fond-na rhum amin'ny farany an. Dia ilay izy nefa tsy mangidy fa matsiro tsara. Araka ny hoe misy snack izany ato an, dia naka pizza koa izay. Pizza fruits de mer. Fruits de mer an, dia misy karazana crevette an, dia trondro an, dia inona moa ity cornichon an, dia karazakarazana fruits de mer fa andramako ilay izy, andramako indray mihinana. Dia ilay pizza izany an, tsy hohaniko amin'ny fourchette fa hohaniko amin'ny tanana. Ohatran'izao ny part anankiray. Ity pizza an'zareo ity an, ny GM 25 000 ariary ny prix-ny. Dia misy sakay ity an, asiako sakay kely. Ah, lasa be sakay be. Be fromage be le izy. Trondro aloha ny haiko, nofo trondro a. Tsara be. Hitanao le paty mikarepoka. Le paty ohatr'izao. Tsy malefaka fa mikarepoka croquant. Fa le avy ato an malefaka. Ny anà farany an. Verdict an'le pizza an. Asiana an'ity sakay ity izy no tsara. Tsotra izany le goût, tsy tena hoe exceptionnel be fa eny daholo le ingrédients rehetra an. Ny sirany an atonony tsara. Za zany asain'i Dina manatrana sambosa. Monsieur sambosa snem an. Le sambosa misy viande dia misy fruits de mer, dia le nem misy poulet an, dia misy viande. Dia ny anahy le sambosa no andramako, le sambosa viande satria iny tena tiako an, dia nem viande, dia lah manandrana an'ilay anankiray. Sokafantsika izany ity sambosa ity an. Le paty moa izany marihana fait maison an. Vita an-jareo ihany, ohatr'izao ny ao anatiny. Garni be hena. Somary misimisy menaka le ivelany. Fa andraso aloha andramako. Tsara. Antonony tsara ny sirany an. Tsy le sambosa be tongolo be eny amin'ny sisiny ireny. Ny vidiny teneniko anareo rehefa avy eo ny vidin'ny entana rehetra fa marina fa tsisy carte ato amin'ny zareo fa tonga dia miteny prix fotsiny le serveur avy eo. Tiako le sambosa fa misy ohatran'ny tosina hena may kely amin'ny sisiny, tiako be. Dia izy amin'ireto izao le poulet, any mihinana ity le viande, ny anahy le viande andramako. Le poulet ty misy champignon anatiny. Le poulet zany ny ahy fa tsy ny an'i Tsabo a. Merci. Anareo indray zao. Anandrana an'ity pizza ity tsika. Ohatran'ny hoe tsy eto an-tanà zany fa ohatran'ny hoe any amin'ny province, ohatran'ny le fruits de mer e. Dia andramantsika ity pizza efa ni-entamé sara ity. Hitako hoe feno ny garniture-ny. Masiaka ve ilay izy? Nasiako an'ity ilay izy dia masiaka. Ouais. Non, andramantsika. Inona ny ressenti an'lah? Karepoka le paty a. Misy touche ohatran'ny mamy kely ao anatin'ilay le tsy haiko na le sauce tomate. Non, tsara be le io. Amin'ny maha fruits de mer azy tena prononcé tsara le goût iodé an'le fruits de mer. Tena tsara. Normal ve le prix any hoe 25 000 ariary? Raha zao garniture zao aloha hitako hoe Io hoe misy ohatran'ny trondro io sa crevette maka andraman'lah hoe? Io. Ah, itsy. Io. Itsy midonina kely itsy. Iny. Crevette. Crevette. Frais tsara aloha le produit ampiasaina aminy. Tsisy touche-na anana mihitsy. E mélange an'ilay izy manome harmonie. Donc zay mahatsara an'ilay izy. Les nems. Ity zany le nem viande a. Non, sokafantsika eo masonareo ihany le izy. Ahoana fahitan'lah les nems? Somary misy menaka kely, somary misimisy menaka. Ah, poulet ty, fa le viande zany io ka. Io a. Mitovy ihany garniture ohatra misy champignon noir. Misy ilay tsirony sinoa le d'origine miaraka amin'ny pâte blanche, tsara be no. Tsy be sira be le izy fa tsara, tena tsara fa le menaka kely somary eny le menaka. Non, amboatra fruits de mer indray tsika zao. Voilà le sambosa fruits de mer. Zay vao nihina sambosa fruits de mer zany aloha. Hohanina amin'ny tsara teo ilay izy zany a, somary misy mibahana kely le tsirona oignon, tsy dia loatra le fruits de mer. Fa izy tsy dia be menaka, fa ity somary misimisy menaka kely. Zay zany ny dégustation an'iny fa za tohizako ihany ny pizza-ko aloha. Dia zay indray zany a ny tato amin'ny Kawaiza. Dia boky tsara, dia araka ny Dia fomba zay malagasy mitondra dia basket isika foana zay mody a, sao dia averinareo hoe tendakanina be zao dia laninay daholo izy fa zay tsy tendakanina be. Ty misy pizza, misy gâteau Za a. dia feno gâteau be da be ato a, satria le nalainay teo a. Dia raha rivotsika manao ny noty. Noty. Ny variation ana prix a, Tao amin'ny Kawaiza Kawaiza. zany a, ny gâteau a, ça varie entre 7000 ariary à 7500 ariary a. Farafahalafiny angamba 10 000 ariary fa 7000 ariary aloha zany ny ankabeazany a. Dia ny sambosa ohatrinona ny nem Ny ohatrinona? sambosa 1000 ariary, nem 1000 ariary daholo. Ah. Dia nisy koa ny viennoiserie. Croissant, pain au chocolat, 2000 ariary. 2000 ariary. Dia le pain choco an'zareo hafa kely fa miodikodina chocolat miloko, misy marron, misy rose ohatrany. Dia ny pizza, manao pizza koa ry zareo. Pizza 20 000 ariary a, 25 000 ariary pizza. Misy hoe pizza fruits de mer zay zao nalainay, dia 25 000 ariary le izy. Dia zay, 25 000 ariary. Fa zay zany a tsy natratra grillade a. Grillade hono manomboka amin'ny 5. 17 heures. Oui, zay. Ndao omentsika note ny cadre. Ny note ny cadre an'zareo zany a dia omenay 8,5 sur 10. Ny maha 8,5 azy zany a, le ao anatiny aloha zany style bistro a, fa ny bémol kely apetrako angambany eo amin'le resaka parking ihany, satria raha ohatra hoe misy tôbila fito zany a, samy mitondra tôbila ray a ny eo amin'le table, dia somary manahirana, lasa manaraka an'le ho any amin'ny parc any amin'ny havanay Serdine. Tonga ry zany tsika any amin'ny parc mifankahita eny ary. Dia zay. Fa ny ankoatran'izay a, ça va be ny cadre, satria mazava tsara daholo le produit amidy. Hitanareo ohatra le any an-dafy, le ohatry ny amin'ny film reny, tena tsara be. To dia hita be daholo hoe etsy ny gâteau a, etsy ny viennoiserie a, ery fanaovana barbecue a, dia ery fanaovana pizza. Zay. Zany tsika dia ame note indray ny service. Ny service tao amin'ny Kawaiza zany a dia omenay a 9 sur 10, 9 sur 10, satria tena hita mihitsy zareo mbola vaovao a, tena novice. Fa tsara le izy, tsara le service, dans le sens hoe androany zareo vao nisokatra, de nandray daholo zany, disponible daholo ny tout le monde, e zay koa anisan'ny client voalohany tao, satria zay zany ino moa tsy ny hoe chasseur na resto zany zay, de jerenay zaranay ary hoe misy resto vao misokatra zany to, de hoe andao andramany e. De iangavianay anareo zany, raha mahita resto vaovao vao hisokatra nareo, de teneny zahay fa ho avy. De inona saika teny alan'le service teo zany, fanatsarana? Fanatsarana zany a, mba sur mitovy niveau d'information daholo ny olona ao a, de mba mahafantatra hoe ty ny anaran'ity plat ty a, ty ny anaran'ity ty za sakafo zay andramany ty hoaniny ty. Ie, zay plutôt ho an'le serveur zany iny e, fa ny fandraisana tonga de mety. Nina moa ny manager sy ny ohatrany a efa mahafantatra, satria zareo no miprésenter an'le plat taminay teo. Zao tsika dia ame note ny sakafo. Ny sakafo zany a dia omenay ny note 9,5 sur 10, 9,5 sur 10. Misy bémol foana moa za mampatonga anazy tsy 10 sur 10 a. Minambara zaholo misy latsaka. Ny anahy zany a, sy bémol hitako tamin'le sakafo a, araka hitanao tamin'ny dégustation teo a, plutôt ny anahy le nem sambosa zany somary misimisy menaka le izy, fa raha mba afaka hoe solona kely le menaka. De ankoatran'izay nefany a, coup de cœur be ny anahy a le concorde anankiray a, de le gâteau a tout choco le izy a, misy chocolat noir, blanc a sy au lait ao anatiny a, tena tiako be satria mitsonika be ao anaty vavako le izy, hatramin'izao mbola henoko ny tsirony, tena tsara reto a. De inona koa le anankiray le misy poire iny? Insert poire. Insert poire a. Miroir poire. Iny koa tsara be. Chocolat. Satria zany a le izy misy couche be da be, hitanao ohatra na gâteau ohatran'iny ary a, de couche isan-karazany ao, de heninareo daholo zany hoe midécouche le gâteau. Ny anahy zany a, manana coup de cœur kely a ho an'le ina moa le misy café iny? Opéra. Opéra café, tena tsara a. Réalisation le opéra to de misy couche be dia be a miaraka amin'ny crème manify tsara, tena mahafinaritra be le izy a. De fa ny any apetraka kely a, le teo am'le chou an'le fantaisie. Za aloha tao am'le chou fantaisie tena tsy hitako le crème, tena sahirana sadaikatra hatramin'ny farany. Fa tsara le izy sa ratsy? Fa tsara be le crème. Fa fa tena tsara le izy a. Mety hafa foana zany dina Tsy de hitako- zay mahaclasy anazy moa zany. Tsy hitako le ina moa izy ty, tsy hitako le tsiro le crème hatramin'ny farany, fa ohatran'ny mélange fantaisie e, fantaisie en bouche, sady onctueux be fa. Ny fahakely a, le pâte à choux tao anatiny a, le pâte à choux teo ambaniny a somary karepoka. Za zany tsy ampy fahalefahana, oui, tsy ampy fahalefahana kely a, fa somary mafy ohatran'ny limite lasa ohatran'ny somary biscuité kely le izy, fa tsara. Tsara le izy a, dia misy craquelin teo amboniny a, iny moa zany efa zay no tadiavina amin'iny a, fa le pâte à choux fond-ny a somary mafy kely, zay angamba. Dia mahana koa zay le pizza, le pizza mikarepoka be le, raha ohatra zany ianao tia an'le pizza plutôt mikarepoka le pâte-ny a, dia tianareo le pizza ny Kawaiza satria mikarepoka be. Dia le izy a au fruit de mer nalainay a, dia tena feno karazana fruit de mer eo amboniny a, dia malefaka be, toa misy touche-na mamy kely zany le izy, araka le nazavain'i Gina tamin'le vidéo teo. Dia zay nisan'ny plat nalainay moa zany, naka gâteau anankifito zay a, fa mbola ho andramanay le barbecue a, dia manaraka indray iny a aseho anareo. Dia zay ny aventure anay atao amin'ny Kawaiza. Vaovao a, vao nisokatra eo Tsimbazaza. Dia kopa-tanana ho an'ny Chef Ito. Chef Ito zany tompony io a, pâtisserie ao a, Chef Ito nanao anazy a. Dia zay a, zay sy Dina moa zany a. Fanamarihana kely a, maha hoe critique anay a, sady manao clash culinaire zay a, mizara passion anay a, dia nianatra momba resaka sakafo zay fa tsy hoe manandrakandrana fotsiny zay na izany an'le karazana pitsopitson'ilay sakafo ireny a. Dia zay, dia aza misaraka aminay, dia misaotra betsaka anareo abonné be da be. Mitombo isan'andro ny abonné a, tena faly be zay. Dia aza matahotra fa mbola ho asiantsika jeu ao aoriana kely eo, fa aza misaraka amin'ny chaîne anay. Aza misaraka amin'ny D&S Family.